Taorinan'ny fepotoana valo amby efapolo ora nomen'ny mpianatrin'ny oniversite an'Antananarivo dia nisy ny fihaonana izy ireo tamin'ny tomponandraikitra ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ary tapaka fa dia hoe faina amin'ny valo hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo volana janoary avy izao ny vatsim-pianarana takindreto mpianatra ireto na dia nanantena aza ny mpianatra fa dia ahazo izany vatsim-pianarana izany mialohan'ny fetin'ny noely sy ny fetin'ny farantaona dia manaiky ny lamina napetraka ny ministera izy ireo ary tsy roso ihany koa amin'ny fitokonana izay kasainy no tanterahana.